Niato ny alin'ny 19 martsa amin'ny 11h59 ny sidina rehetra mampifandray an'i Madagasikara amin'ny firenena rehetra maneran-tany. Raha ny andron'ny 19 martsa dia miisa valo ireo zotram-piaramanidina nigadona teny Ivato. Nitondra ireo mpandeha avy any La Réunion, Ahay, Addis Abeba, Johannesburg, Nairobi, Istanbul, Maurice, Marseille, Paris ary Djibouti ireo sidina ireo. Raha ny voalazan'ny tompon'andraikitra eny amin'ny fadintseranana dia isan'ireo tonga teny Ivato ny 19 marsa ihany koa ireo teratany sinoa miisa 38. Teknisiana hanampy amin'ny fanamboarana ny kianjan'ny Barea ireto vahiny ireto raha ny fanampim-baovao azo. Misy tamin'izy ireo no niainga avy tany Chine raha araka ny voalaza hatrany, ka tsy maintsy nandalo fizahana manokana. Ho an'ireo mpandeha avy any ivelany hody an-tanindrazana dia tsy maintsy nanapa-kevitra tao anatin'ny fotoana fohy izy ireo satria hikatona tanteraka ny habakabaka malagasy manomboka anio 19 martsa amin'ny 12 ora alina. Ie, voateraka tamin'ny herinandro mihitsy ny zao fa naheno an'le hoe coronavirus, coronavirus io, dia nangataka laissez-passer tamin'ny la PAF sy préfecture tany na dia tsy vita ary ny passeport, dia heureusement mba vita le izy pour que je puisse rentrer ici à côté de la famille, quoi. Hamonjy fianakaviana zany eo, vady aman-janako aty, dia le any Paris, le aty le hidy 30 jours, dia aleo aloha mody aty. Any koa tsisy zavatra afaka atao fa mihidy daholo ny orinasa, aéroport. Za zao mise en quarantaine, fa zany hoe za efa manana adresse exacte any trano, dia any an-trano no mise en quarantaine. Za efa manana ny tranoko aty zany, dia tsy manino, mise en quarantaine any pendant 14 jours. Ho an'ireo mpandeha avy any ivelany higadona eto Madagasikara ka toka-monina dia efa feno ireo fotodrafitrasa ao Nosiala sy Vontovorona, ka eny Andotapenaka no andefasana ireo hafa manaraka. Misy trano fandraisam-bahiny ihany koa manaiky handray ireo mpandeha izay mbola tokony hanohy ny diany any amin'ny faritra kanefa tsy maintsy mandalo fitokana-monina aloha. Noho io fikatonan'ny habakabaka io dia maro ireo olona no nirohotra namonjy fodiana. Raha ny nambaran'ny avy ao amin'ny Aviation Civile de Madagascar dia fiaramanidina dimy no hitondra ireo mpandeha izay hihazo any États-Unis, Frantsa, Maorisy, Afrika Atsimo ary Etiopia. Za andeha any Marseille. Ka za mipetraka any, mipetraka any mihitsy aho. Ie, dia le hoe tsy maintsy mody satria dernière vol androany. Dia tsy maintsy mody. Za tonga taty fotsiny namangy fianakaviana marary tsy salama, dia tratran'le alerte. Dia tsy maintsy mody fa mbola tsy tapitra ny famangiana nefa tsy maintsy mody. Ny anao olona marary mafy dia navela fotsiny. Mbola tsy sitrana fa tsy maintsy mandeha. Dia ty ny avion farany androany. Za zany tonga tamin'ny le 8, dia tsy maintsy miverina androany, nefa mba alehako aty zany avy hoe raharaha-pianakaviana, mariage, dia tsy maintsy mody zay.